nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Efesiana toko fahenina andininy faha-12. Misy ady tsy hitan'ny masontsika olombelona miseho eny amin'ny tontolon'ny fanahy. Tafika roa no mifanandrina amin'izany, dia ny tafiky ny lanitra sy ny tafik'i Satana. Mandray anjara amin'izany ady izany ny Kristiana tena miorina sy miambina, manohitra sy mandrava ny asan'i Satana. Nomen'Andriamanitra fiadiana mahery isika kristiana. Fetsy anefa ny devoly ka raha tsy miambina na matory ny kristiana dia alainy ireo fiadiana ireo ary hosoloiny fiadiana mitovitovy endrika amin'ireo fiadiana nomen'Andriamanitra saingy tsy fiadian'Andriamanitra velively. Ny devoly havana dia mpaka tahaka, mpandainga, mpamitaka. Raha misy zavatra tsara ataon'Andriamanitra dia maka tahaka ny devoly, saingy avadiny zavatra ratsy izany. Vitany ny manolo ny fiadian'ny kristiana tsy miambina ho lasa fiadiana eny am-pelatanany. Raha horaisintsika ohatra ny finoana, izay ampinga miaro amin'ny zana-tsipìka mirehitra alefan'i Satana. Rehefa finoana marina miorina amin'i Kristy no eny amintsika dia voasakana ny zana-tsipìkan'i Satana. Fa raha finoana tsy izy no entintsika dia indrisy fa gorobaka ny ampinga satria endriny fotsiny, mirehitra, maty, may, kilan'ny afon'i Satana ny kristiana sy ny finoany izay miorina amin'ny olona, amin'ny harena sy izay rehetra maka ny toeran'i Kristy. Ho anao izay manana sy mampiasa ny fiadian'Andriamanitra, fantaro ny fahavalonao. Maro ny kristiana no diso fahavalo. Ny fahavalonao dia tsy ireo tsy mino. Mila ny famonjen'i Kristy izy ireny satria ao anatin'ny fahajambana sy ny haizina. Mila ilazana ny fitiavan'i Kristy sy ny famonjena vitany teo amin'ny hazo fijaliana izy ireny. Ny fahavalonao dia tsy ireo mpino tsy mitovy hevitra na fandresen-dahatra na fahazoana ny tenin'Andriamanitra aminao ka ho lany andro hifanaratsy sy hifanenjika ny samy mpino. Ny fahavalonao dia i Satana izay mierona tahaka ny liona mitady izay harapany. Fantaro àry ny fahavalonao ary raiso ny fiadian'Andriamanitra. Hamarino isan'andro na fiadian'Andriamanitra ny eny aminao na fiadiana efa fiadiana hafa na sisik'i Satana. Ataovy ny safidy ary hazony ny fiadiana tsara ivoahanao mpandresy.